Izahay eto amin'ny Neny Studio izany dia faly manolotra anareo ny Fanorona. Izy io version électronique an'ilay kilalaon-tsaina malagasy Fanorona. Nezahana hanakaiky arak'izay azo natao ny ilay fanorona tena izy mihitsy izany. Dia misy vela ao anatin'izy io, azonareo alaina amin'ny alalan'ny Play Store sy App Store. Dia marihana fa nandritra ny fanatontosana azy izao dia nisy vehivavy izany hoe izaho moa izany anisan'ny nanatontosa ny fanorona.